Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio, Ny alika ao amin'ny Baiboly. Masina eo anatrehan'Andriamanitra ianao noho izany aza avela ho lelafin'ny alika ny tarehinao. Araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Matio toko fahafito andininy fahenina, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Aza omena ny alika izay masina, ary aza atsipy eo anoloan'ny kisoa ny vatosoanareo, fandrao hanitsaka azy izy, dia hifototra ka hamirafira anareo. Tsy tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra koa ny alika. Araka ny ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa amby 20 andininy faha-15 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa any ivelany ny alika, sy ny mpanao ody ratsy, sy ny mpijangajanga, sy ny mpamono olona, sy ny mpanompo sampy, ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Ny Malagasy mihitsy no manao fanoharana ny toetra ratsy amin'ny alika. Mivavaka isika, Ray ô, tepeo izahay mba ho masina eo anatrehanao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!